Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 23 aprily 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 24 aprily 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana na izany aza entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny maraina ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hihena 18 kilaometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Andrahoina tsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny Tanjombobaomby ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,7 metatra.